Niany fankalazana maneran-tany ny ala honko. Ny fandrakofana ala Madagasikara dia an-tanety sy an-dranomasina. Ke vory atsika niany manamariky fa famboliagna ala io tsy vitan'olo araiky, tsy vitan'ny tenanay manam-pahefana sy mpitondra, fa atsika vahoaka tonga saigny amin'ny maha zava-dehibe ny ala honko, izay trano fonenan'ireo hazadrano maro, antom-pivelomantsika, ny drakaka, ny makamba, ny loko ao misy izy io e. Ke tehirizitsika izy io avako aby e. Izy koa tsisy izy io, tsisy antom-pivelomana koa atsika. Izy koa voatahiry izy io, miroborobo ny toe-karena manga voaharo zegny. Ke za mino fa tsapatsika raha zegny. Atsika zao io namboly fa tsy vitan'izay. Amarefaka amare mila zahana zegny ny hoe arahana maso ny raha nambolentsika. Fôtony mety maro amindreo io tsy haniry. Tsy vitan'ny mamboly fo zegny fa ny fanaraha-maso izy avy eo tegna zava-dehibe.